Rehefa le tsindrin-dona ny rehetra fa efa hanomboka afaka 5 minitra. Rehefa le tonga ny anjaranao amin'ny fifaninanana e-sport. Rehefa hoe tsy misy izany lavitry ny maso lavitry ny fo izany. Rehefa amin'ilay fotoana tsy tokony ho very an-dalana iny mihitsy. Rehefa mahita ilay asa nirina nefa misy traikefa tsy ampy. Rehefa mahatoky ny tenanao ianao. Rehefa bebe indray no manoro fampiasana solosaina. Rehefa tsy hainao mihitsy ny mampiasa azy. Rehefa mila fanavaozana ny eo an-tanàna. Rehefa tokony hiaro ireo izay tiantsika. Rehefa manery fiovana nefa tsy tsy dia hanombohana azy. Rehefa any amin'ny faritra ny mpamokatra nefa eto an-drenivohitra no miasa. Rehefa sady tsara loatra ilay izy no tsy ampoizina ny vidiny. Rehefa nahavita nanangom-bola ka tanteraka ilay nofinofy. Rehefa miaina ireo fotoana manan-danja rehetra. Orange, eo anilanao.